Tsotra ny anay zany vahoaka ety amin'ny distrika Moramanga satria maro ny zava-bita ary mbola misy ny mbola andalana no mpamitana ka izany rehetrarehetra izany no mahatonga anay mbola anohana indray any Andry Rajoelina candidat numéro 3 satria izy no fantatray fa mahavita sy nahita anay an'izay fotodrafitrasa maro teto amin'ity tanàna ny distrika Moramanga ity. Be da be ny zavatra efa nisitrahana satria raha fotodrafitrasa fotsiny dia i Ramalalo ty terrain manara-penitra ty taloha ty dia bozaka. Zao zany ny mpanao fanatanjahantena indrindrandrindra ny mpanao football efa mba miaina sy manitsaka an'izany terrain synthétique zany. Faharoa ny CG manara-penitra misy salle 420 mbola tsy nisy an'izany ny fitaovana ao anatiny raitra dia raitra. Ny tranobe ny be antitra izay mbola tsy nisy an'izany satria Andriamatoa Andry Rajoelina dia mandala ny maharay aman-dreny sy ny manaja an'ireo ray aman-dreny tamin'izany 47 izany. Ny hoan'ny trano hoan'ny sembana izay amin'ny population misy an'izany koa eto. Izany rehetrarehetra izany ary ny mikasika ny fanampiana tamin'ny Covid nahazo an'izany ny vahoaka ny distrika Moramanga ny tosika fameno, ny vatsitsinjo izay ny rahana lala fa raha tsy nisy an'izany ange isika teto Madagasikara mety be ny maty, be ny none. Izany rehetrarehetra izany no mahatonga amin'ny vahoaka hoe aleo ihany mahita ny nefa mahavita toy izay mbola hijeriny vaovao mbola tsy fantatra na ahoana na ahoana. Andriambahiny André. Eo amin'le fiainana zany mbo hita hoe misy mahasamy hafa azy. Ohatrany hoe ataoko hoe tsotra angambany, izay angambany ny lazako anazy. Mbola tsy miova. Ny fiainana mba ho mora zany le fiovan'ny tanàna sy ny zavatra iainana andavanandro. Zay angamba no iandrasana aminazy mahatonga ny tenany mbola hifidy anazy. Raha faravavy maro Paulette ny antony anohanana anazy aloha dia mbola le asa sy vitany tiana ho tohizana dia izy koa dia tely amin'ny amiko aloha dia tsapako izy ihany hoe le amin'ny fifandraisana amin'olona dia tena hitanao tena manana fo mitempo amin'ny olona tokoa izy raha misy zavatra taraina ny olona aminy. Dia niangatana koa zany amin'ny président mba hijeren'le vahoaka zany satria mbola maro be le hitanao hoe tena sahirana ny olona. Dia izay no tena mba angatahako aminy indrindra moa ny vehivavy ka raha renim-pianakaviana zany dia tena manana etaeta mafy amin'ny fanampiana avy aminy. Dia mangataka aminazy mba ho jereny manokana izay zavatra izay. Maro be le olona mbola ao anatin'ny fasairanana amin'ny fiainana dia mba mila fanampiana aminazy. Za aloha manantena olany izy tena mivavaka ho anazy misy olany tanteraka izy ary hifidy anazy amin'ny 9 Novambra. Voalohany aloha mila tanora zao fiainana zao mahavita azy. Dia ny tenanay moa dia nametaka azy teo amin'ny 13 Mai tamin'ireny fotoanandrony ireny ary mbola mila azy zay satria navita zavatra. Taparitra Moramanga moa dia sationany fotsiny zao fampianarana izy teto dia navita fampianarana manara-penitra ary tiana tohizana zao zavatra hita masika zao noho i président Rajoelina. Dia mivavaka azy zay ary aoka izy tsy ho kify fa Kristy raha ny enjehana maika fa olombelona. Dia tohizatany miarahaba zao zay monsieur le président tonga eto Moramanga ataovy manara-penitra ara-dalàna neto satria teto netimohan'ny tolona mila anao Moramanga. Mila fampianarana dia mila azy zahay Moramanga. Lalana Ambatondrazaka zao vita ara-dalàna no président Andry Rajoelina. Misaotra betsaka. Ny antony tongavanay ity zany manohana anazy satria zay na dia tsy mahazo an'ireny tosika fameno ireny ary zay fa mba misy asa atao dia miditra ihany fidiram-bolanay.
na tiala zay. Tena hifidy koa zay, tena mifidy. Tena mbola mila mihitsy zay. Any Andry Rajoelina. Ny andrasany aminazy dia ny fahalaniny. Dia rehefa lany izy dia mandroso ny asanay dia milamina zay. Tsy haiko dia efa io aloha mahafinaritra fody ihany. Moka lieritreritro, lasa ampirery za tompoko. Satria tsy dia hoe tsy tia rehetrarehetra fa izy aloha le atao hoe mbô hanan'ny foko sy lany lieritreritro dia mbô volona mbô nanikiziko sy rehetrarehetra dia mbô hoe alolo tsika hipetraka amin'io ihany aloha. Zay aloha. Fantako azy aloha dia mahafinaritra. Zay indrindra manko nahatonga anahy hoe mbola tapa-kevitra raha hoe izao no toy dia mety rasarasa lavitra satria tamin'ny fito amby efapolo zany. Kanefa raha fa ilay programme hoe masina marika teto fa teto tongafa tamin'ny fito amby efapolo tamin'ny nazona fahaleovan-tena teto dia hoe masiko marika hozy eto, hoy ny teniny. Dia azo indray zay dia mbô mahafinaritra indray zay zavatra satria mbô misy tsangamato lehibe apetraka eto amin'izao zavatra ataony eto izao. Efa hitanao aloha ny asany eto efa tsara dia tsara tompoko. Lehilahy rako, rako ty mankazava-ty izy tompoko. Hifidy zay tompoko, fidy any Andry Rajoelina.